Eny ary ry mpiaino izay manaraka izao fandarana izao, fifaliana manokana ho any manonona ny fiadanan'ny tompo sy ny fahasoavany ao amin'ny ankonantsika amin'ity andro faharoa ity. Mandritra n'ity eninandro ity sika dia anaraka n'ilay lohahevitra hoe hovonjeny ianao sy ny ankonanao, izay hitantsika ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 4:12 teny 9:1-3 tapany faharoa. Amin'ity andro faharoa ity dia fifaliana ho any misaotra mandrakariva an'Andriamanitra satria nomeny antsika foana ny fofinaina ny zavatra rehetra, ka nomeny antsika ihany koa ny sofina sy ny maso ary ny saina mahay mandinika ahafahantsika miaino ny tenin'Andriamanitra. Tombontsoa lehibe zany ry mpiaino malala. Ndentsika amaky ny anokatra ny Baiboly eny am-pelantanantsika, ka anokatra ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Luka toko 4:2-12 ka hatramin'ny 4:12. Luka toko 4:12 ka hatramin'ny 4:12. Toy izao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra: ary tamin'izany andro zany dia lasa nakany tendrombohitra Jesosy mba hivavaka, ary naharitra ny vavaka tamin'Andriamanitra nandritra ny alina izy. Ary noho ny maraina ny andro dia natsoa ny anatona azy ny mpianany, ka ny fidiana ny 12 lahy zay nataony hoe apôstôly, dia Simona izay nataony koa Petera, sy Andrea rahalany, sy Jakoba, sy John, sy Filipo, sy Bartelemeo, sy Matio, sy Tomasy, sy Jakoba zanaky Alfeo, sy Simona izay atao hoe Zelota, sy Jodasy zanaky Jakoba, ary Jodasy Iskariota izay tonga namadika. Ny fanontaniana mipetraka raha mamaky izany teny izany isika dia ny hoe i Jesosy no nifidy ny mpianatra, koa naninona no mbola nifidy an'i Jodasy ihany izy? Dia tsika anondrika ny lohantsika hivavaka dia amakafaka izany tenin'Andriamanitra izany isika. Hivavaka isika tompoko. Ray masino, makasitraka anao mandrakariva izay noho ny fotoana ahafahanay mihaino ny teninao. Mitenena Jehovah ho fa mihaino anao izahay, aoka nefa fanahinao aminay taridalana anay. Tononay vavaka amin'ny anaranao Jesosy irery ihany. Amen. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe i Jesosy nifidy ny mpianatra, koa naninona no mbola nifidy an Jodasy ihany izy? Ry hava malala, raha mijerytsika ny teny ao amin'ny Efesianina toko 1, ny 1 ka hatramin'ny 5, dia zao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra: Paoly apôstôly Kristy Jesosy noho ny sitrapon'Andriamanitra mamangy ny olona masina any Efesosy izay mahatoky ao amin'ny Kristy Jesosy, ho aminareo aneny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Isaorana ny Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika, izay nitahy atsika tao amin'ny Kristy amin'ny fitahim-panahy rehetra any an-danitra, araky ny fidianany atsika tao aminy, fony tsy mbola ary ny fanorena an'izao tontolo izao, mba ho masina sady tsy misy tsiny eo anatrehany isika. Rehefa notendreny raha teo amin'ny fitiavana isika, mba ho azy amin'ny fananganananaka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy arak'izay akasitrahan'ny fony. Raha mijery izany toe-javatra izany isika dia ato amin'ny bokin'ny Efesianina dia mahita fa misy fitahina manokana izay ambaran'ity boky ity. Raha mijery isika ao amin'ny Efesianina toko 1:1 dia mahita hoe Paoly apôstôly ny Kristy Jesosy noho ny sitrapon'Andriamanitra mamangy ny olona masina any Efesosy izay mahatoky ao amin'ny Kristy Jesosy. Ty boky ity dia tsy voafaritra ho an'ny Efesosy irery. Raha mijery tsika ny tena nanoratana n'io boky io dia tsy mahita n'io teny hoe Efesosy io isika. Midika izany fa natao atsika amin'izao vanim-potoana izao ihany koa ity boky ity. Natao ho an'ny ankonanao izany boky izany.
ka ianao zany raha anisan'ireo olona masina, raha anisan'ireo olona mahatoky an' Jesosy Kristy dia natao anao zany boky izany. Ka mamangy antsika ny tenin'Andriamanitra amin'ity androany ity. Andiny faharoa dia zao ny ambarany teny ho aminareo any fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Mahafinaritra fa nanomboa amin'ny Paoly ny teniny eto dia rehefa nyteny izy hoe ny olona izay anoratany bokony dia hoe ny olona masina sy mahatoky. Mino aho fa ao anatin'izany ianao dia ao aorianan'izay dia tonga dia tsodrano ny tononony. Matetika ny tsodrano dia any amin'ny fiafaran'ny fotoam-pivavahana. Fa matetika eto anefa dia nataony aty anoloana ny tsodrano ho aminareo any fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika. Amen. Dia ny fahatelo dia raha mijeritsika dia fisaorana an'Andriamanitra no ataony eo. Hoe isaorana ane Andriamanitra rain' Jesosy Kristy tompontsika izay nitahantsika tao amin'ny Kristy amin'ny fitahim-panahy rehetra any an-danitra. Be dehibe zany ny fitahiana omen'Andriamanitra atsika ry hava-malala ary rariny raha misaotra. Indraindray nefa tsy tsapantsika ireo fitahiana ireo ary indraindray tsy hita amin'ny masontsika ny fisalovanan'ny anjely eo amin'ny fiainantsika isa-tsegondra isa minitra dia misalovana eo amin'ny fiainantsika ny anjely. Fa raha hita ny masontsika izany toe-javatra izany dia ho tsapantsika fa be dehibe tokoa ny fitahim-panahy izay arotsak'Andriamanitra amintsika. Ny voalohany teo zany dia hoe natao ho atsika ity boky ity ho atsika olona masina sy mahatoky an'i Kristy. Faharoa dia nitonony ny Paoly ho anao sy ho ahy ny tsodrano. Ary ny fahatelo dia ny fisaorana an'Andriamanitra satria androtsahan'Andriamanitra fitahim-panahy foana isika eo amin'ny fiainantsika. Dia rarintsika raha misaotra sy mankasitraka an'Andriamanitra satria omaly ihany koa tsika dia nahita an'izay hoe mila manana ny toe-tsain'i Mosesy tsika dia ilay toe-tsaina mahay mankasitraka eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Eo amin'ny teboka fahaefatra eo amin'ny bokin'ny Efesianina io ihany dia hozy izy hoe araky ny fidianany atsika. Io teny anankiray io dia atsipihako tsara hoe ny fidianany atsika. Zany hoe Kristy mihitsy zany no nifidy atsika tao aminy. Fony tsy mbola ary ny fanorena an'izao tontolo izao mba ho masina sady tsy misy tsiny eo anatrehany ianareo. Nofidiny Kristy isika ary mbola tsy ary ny fanorenana an'izao tontolo izao dia efa nifidy atsika Kristy. Mahafinaritra be zany teny zany, mampahery zany hoe ianao io izay manaraka izao fandaharana izao dia tsy olon'olom-pony ianao fa olona manana ny maizy azy. Kristy mihitsy no nifidy ianao hatrany amin'ny famoronana izao tontolo izao. Manana ny maizy azy isika. Kristy no nifidy atsika. Aza atao aza ambanimbaniana ny tenanao, aza atao tsinotsinona ny momba ny fiainanao, fa Kristy no nifidy ianao ary nofidiny ianao mba ho masina sady tsy misy tsiny eo anatrehany. Nipetraka ilay fanontaniana tany am-panombohana hoe Kristy no nifidy ny mpianatra, ko nahoana ary izy no nifidy an Jodasy? Mazava be zany eto fa mbola tsy ary ny fanorenana an'izao tontolo izao no efa nifidy an'ireo mpianatra ireo Kristy. Nifidiny izy ireo mba ho masina sady tsy misy tsiny eo anatrehany. Fa taty aoriana nefa i Jodasy dia nivadika tamin'i Jesosy izy. Safidipony manokana iny. Eto amin'ny etapany farany eto no anampy antsika anazava kokoa an'izay valim-panontaniana izay. Ny andiny fahadimy ao amin'ny bokin'ny Efesianina toko voalohany io dia izao ny ambarany tenin'Andriamanitra. Rehefa notendreny raha teo amin'ny fitiavana isika mba ho azy amin'ny fananganananaka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy arak'izay akasitrahany fony. Notendreny. Io teny hoe notendreny io dia mirakitra zava-miafina lehibe izy io. Ny hoe notendreny dia amin'ny dikateny fototra na ny dikateny grika izy dia hoe prorismos. Ny eviny ny hoe prorismos dia hoe prédestiné na hoe destiné. Zany hoe raha dinina zany dia andikatsika anazy amin'ny malagasy moa zany dia hoe notendrena ho amin'ny zavatra anankiray, notendrena ho amin'ny toerana anankiray sy ny sisa. Zany hoe ianao zany dia efa voatendry ho amin'ny toerana anankiray, ho amin'ny zavatra anankiray. Ary i Kristy
dia efa nanendraisy anao ho amin'ny fananganananaka. Natsangany zany tsika ho zanany amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Mahafinaritra be zany, izaho dia efa prédestiné ho zanak'Andriamanitra eo amin'ny fiainako. Jodasy dia efa prédestiné ho zanak'Andriamanitra, fa i Jodasy fotsiny no nivadika tamin'i Jesosy, fanapahan-keviny manokana izany. Raha jerevantsika ny hevitry ilay teny hoe notendreny, prorismos izy tsika teo amin'ny dikateny fototra, na prédestiné. Dia raha mijery tsika any amin'ny ireny toerana ataontsika hoe fiangan'ny fiaramanidina ireny, dia raha mijery an'io isika dia mahita fa io teny io dia ampiasaina any amin'ny fiangan'ny fiaramanidina. Rehefa mahita an'le tableau eo amin'ny fiangan'ny fiaramanidina isika dia mahita hoe miainga ity avion ity izay mitondra ny laharana izao amin'ny ora izao ary ny destination dia any amin'ny toerana sahala amin'izao. Voatondra ao avokoa zany reo rehetrarehetra eo amin'ny tableau eo amin'ny fiangana. Ary ny andikandry zareo an'iny hoe mandeha makany amin'ny toerana andehanana io dia hoe prorismos. Zay mihitsy soratra eo, destination. Hoe ty avion ty zany raha miala eto Ivato amin'ny 10 ora sy 10 minitra dia tonga destination zany prorismosny dia tonga any amin'ny toerana anankiray ataontsika hoe any La Réunion amin'ny 12 eo. Zany hoe nidikan'le prorismos dia hoe ny toerana ahatongavana. Ka ny toerana ny eritreretin'Andriamanitra ahatongavako sy ahatongavanao dia mba ho zanak'Andriamanitra isika tsirairay avy. Jodasy koa dia niriny mba ho zanany. Izy mihitsy anie no mifidy an'i Jodasy, niriny mba ho zanany. Kanefa raha mijery an'ilay fiaramanidina teo zao tsika hoe miainga ho Ivato le fiaramanidina dia andeha ho any La Réunion. Raha ohatra ary ka mandeha le fiaramanidina ka mipoka le fiaramanidina eny ambony eny, mbola tonga any La Réunion ve le fiaramanidina? Ny valy teny dia mazava ho azy, tsy tonga any La Réunion le fiaramanidina. Fa tratry ny accident teny an-dalana teny izy, dia tsy tonga any amin'le destination. Ohatran'izany koa ny fiainantsika ry ava-malala isany. Ny fiainantsika isika io fony mbola tsy ary ny fanorenana zao tontolo zao dia efa nifidy antsika Jesosy mba ho masina sy tsy manatsiny. Ary notendreny isika ho amin'ny fananganananaka, ho zanany. Kanefa rehefa mandeha isika, rehefa tratra ny accident koa tsika ny tenatenan'iny ohatrany nanjohan'i Jodasy, dia azo antoka Jodasy fa tsy tonga any amin'ny toerana izay nieritreretin'i Kristy ho amin'ny fiainany, mba ho zanany. Dao hivavaka isika amin'ity androany ity, mba tsy ho amin'izany toerana izany anie no toerako sy ny toeranao. Fa ny faniriana dia ny hoe mba ho tonga any amin'ny tanjona izay aniriny Kristy atsika tsirairay avy anie isika tsirairay. Ry ava-malala, ny antso atao amintsika amin'ity androany ity dia ny hoe tianao ve amin'ity anio ity mba ho isan'ny antsoina hoe masina sy mahatoky ianao, satria ny afatry Paoly dia natao anao. Efa niantso anao Kristy eo amin'ny fiainanao, tsy tongatonga ho azy eto ianao manaraka izao fandaharana izao. Tianao ve mba ho tonga any amin'ny toerana izay niantsonanao? Kristy niantso anao, ary ny toerana iantsony Kristy anao dia mba ho tonga any amin'ilay fanjakana izay nomaniny ho azy anao. Irinao ve no entina mbavaka amin'ity anio ity, mba tsy ho tratry ny accident na ny fanapahan-kevitra maha-olombelona anao ianao eny an-dalana, fa rehefa natson'Andriamanitra dia ho tonga any amin'ny tanjona ane izaho sy anao. Raha irinao izany dia manasa anao mba hanondrika ny lohanao fa hivavaka isika. Ray masina any an-danitra misaotra anao izay no izany loha hevitra mahafinaritra nomenao anay izany tamin'ity androany ity. Ianao tokoa no nifidy anay mba ho masina sy tsy misy tsiny, ary nanendry anay mba ho zanakao. Arovy izay Tompo amin'izany tanjona izany.
engane mba ho samy ho tonga any amin'ny tanjona dia ilay fiainana mandrakizay izay tsirairay avy. Ny ankohonana izay manaraka izao fandaharana izao, taio amin'ny fomba manokana, fiadananao aneo amin'izany tokantrano izany, ary aro azy ireo amin'ny ratsy ny accident ianao ka mba ho tody ho any amin'izany toerana izay namboarinao izany anie. Ny ankohonana rehetra izay manaraka izao fandaharana izao. Tononay vavaka amin'ny anaranao Jesosy. Amen.